mbola ho anatiny izay vaovao an'ny mpino silamo izay ihany mifandraika amin'izay ity vaovao manaraka hoe teny namana Alova Ramanantsoa ity nizotra toy ny andavanandro ny fiainan'ny ankamaroan'ny malagasy an'io na dia notapahan'ny fanjakana aza fa andro tsy fiasana nefa andraisana karama ny andro androany noho nizay fankalazana ny fety silamo Eid al-Adha izay nisokatra avokoa ny ankamaroan'ireo toeram-pivarotana na oraka ny tanàna mitatitra indrindra ny akony izay vaovao izay ny namana Alova Ramanantsoa eo amin'ny sarin'ny mamy Rasamoely. Saika ny sokatra avokoa ireo toeram-pivarotana rehetra izay nandalovanay teto andrenivohitra io tapakandro maraina io toy ny supermarché, ny épicerie sy ireo botika maro samihafa ihany koa. Na dia nanapaka aza ny fitoram-panjakana fa arotsesana nefa andraisam-bola ny 13 Jolay noho ny fifankalazana ny fetiny Islamo Eid al-Adha de to sala amin'ny andro andavanandro ihany ny andro androany ho an'ny ankamaroan'ny malagasy tsisy ny andro fitsarana ho an'ny madame Lydia mpivarotra hajinina friperia Tsembodivonina de tsy afaka nahato ny asa fivelomana manoloana ny amehana ara-pahasalamana sy ny vokadratsiny eo amin'ny lafiny fidiram-bola. Ny antony manokana de noho ny amehana tsisy vola ny olona de anao varotra any satria no hanina androany zao de tetazina androany. Zao misokatra amin'ny fety de midy amin'ny 50 sasany olona zao any amin'ny sakafo daholo mandefa rehefa mba malafo kely de zay. Tsy nahalala ny antony ny fanapaha-kevitry ny fitondram-panjakana anokana ny andro ny 13 Jolay ho andro tsy fiasana ny ankamaroan'ny olona teny an-dalana. Raha tsy ahivina ny Eid al-Adha de natokany silamo fetin'ny sorona masina natao atserovana ny fahamafisan'ny finoan'ny Ibrahima izay saika hanao sorona ny zanany lahy ho an'Andriamanitra. De iny fanadidiny ihany koa tompo lasy tompoko vavy no isarahantsika amin'izao alina izao isaorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny vaovohatra amin'ny farany isaorana ihany koa ireo namana teknisiana nanatosany vaovao sy ireo mpanao gazety niara nanangona ny vaovao tamin'nyity androany ity. Mamey fotoana ndray ny tenako ao amin'ny manaraka veloma tompoko.